Ireny no nanaovanao an'azy tamin'ny renin'i Princia, dia mbola izao koa ny anaovanao an'azy amin'ny renin'i Marc. Ary aza mody anao fantana fanina koa le izy e! Raha ohatra ange ka nisafidy izy tamin'ny resaka Princia sy ny mamany teny amin'ny hopitaly ireny dia tsy nanao an'izao e! Fa ny safidiny izao natao handrangitana anah fotsiny. Jereo amin'izany moa ny fitiavan-tenanao. Dia araraotinao ery ny fahavoazany amin'izay. Ary izao no teneko anao, tsisy rarahiko an'izany. Na ianao io koa ary tsy ilaiko amin'ny angelina anah intsony rehefa tsy hanaiky ny hoe hiaraka. Ahoana koa e? Fa inona no ataonao aty? Efa tonga tao an-trano hatramin'ny fanavakavahana a! Fa inona izany zavatra lazain'lah izany fa tsy azoko e? Zaza mody fanina ianao e! Mody fanina. Izay tian'lah lazaina lesy lazaina, aza ahodikodin'lah ny resaka. Inona no tian'lah ambara? Rehefa i Princia no mitondra fianakaviany azy ato dia tsisy olana mihitsy e! Fa rehefa i Marc dia vava be ohatran'ireny inona ireny. Tena tsy mety izany Lily a! Ny zavatra tokony ataontsika izao a, mitady zavatra fotsiny tsika inona ny hampisarahana an'zareo. Ha! Fa ianao mieritreritra fa hisaraka intsony reny? Reny ary jereo ireny paoziny ireny e! Sûr amin'izany ianao? Sérieux zany tena marina. Fa zao ary, raha ohatra ka tsy mety aminao ilay izy dia manolora ianao hevitra ary hoe inona ary ny afaka atao e? Iza moa lesy ny anaran'le tovovavy natao raharaha tamin'lah? Tsy mbola nisy vehivavy natao raharaha tamiko izany dadan'i Princia a! Tsisy an'izany ka! Tena nisy ka! Nisy mihitsy! Vela angamba no tsy nahatadidy. Humm! Tsisy hoa zany! Tena nisy lesy Tsanta a! Tadidio tsara fa tonga tany an-trano mihitsy ratompokovavy. Renin'lah nanatitra fanasana ho anao. Nisy feo nidoboka be tao amin'ny efitranon-dry tao dia indray efa mitsirara be teo amin'ny tany ny hitako. Io tsanto io mihitsy no namono an-dry tao. Olona mahay manao kung fu niady tamiko teo fa tsy tsanto izany. Mahay kung fu ne io e! Mody mitapy fotsiny. Aza manao an'izany ialahy ry Marc a! Lasa aloha e! Fa inona ny eritreretin'lah tombotsoako andeha hanafenako zavatra haiko? Tsy mandray olona mihitsy. Tena teneno ny olona hoe tsy mandray olona izy fa raiso any amin'ny birao any ambadika any le olona mitady anazy any. Sady zay an, ampiasa kely an'ilay birao ato aloha fa misy dinika kely ho ataonay roa. Dia inona mbola mampihanahana an-dry amin'izany? Andana! Tsy henodringa izany? Zoelah, ianao izany ange lasa ohatran'ny mitady tsy hahalala fomba e! Hita fa tena tsy mahalala fomba mihitsy sady mahatsiravina na mijery anazy aza. Tena mba tsy tiako koa ilay nataon-janakao teo an! Ohatran'ireny zaza tsy nampianarina fahalalam-pomba ireny. Hita fa olona miresaka eo dia dada. Shh! Tinah a! Aza miahiahy mikasika an'izany ianao. Ho teneniko iny rehefa any an-trano. Ny ahy no tena atahorako. Mety voatapinao ve ny vavany tsy hiteny amin'i Mireille an'izao zavatra izao? Fantako ny zanako Tinah a! Haiko ny miresaka amin'iny. Efa mamerina aminao fa aza matahotra sy miahiahy mikasika an'izany aho fa ho tapenako ny vavan'iny. Humm. Sady ny tena manahirana ny saiko an, raha fantatr'i Mireille izao dia tsy maintsy ho fantatr'i Hery. Dia azonao amin'izay mety ho tohin'izany zavatra rehetra izany. Eny e, azoko izany fa ao amin'ny zanako ihany ny secret tsy hampapiparitaka an'azy dia anjarako an no miandraikitra an'izay dia aza maninahiahy intsony ianao manomboka eto. Eny ary Arihaja an! Matoky anao fa tsy hanao kitoatoa amin'izay ianao an! Eny hoa! Fa hono hoa Tinah, dia ahoana tokoa moa izany izao ny ataontsika e? Hein? Raha ny tena tiako izao an, tonga dia mody any an-trano ry androany. Aa kosa ry Haja a! Aleo mba amin'ny manaraka izany fa sady za lasa tsy nahazo aina be izany le hitan'i Sheila teo. Za anefa zao dia efa nanantena mihitsy e! Any an-trano ndry androany. Humm. Aleo amin'ny manaraka na mety hoe rahampitso aho mankany. Rahampitso an? Tena sûr ndry fa rahampitso mankany an? Eny e, hita eo e. Ah, aza atao an'izany. Ezaka ary. Aza atao an'izany kosa moa fa za efa tena mba manantena be mihitsy dia rahampitso izany dia mankany an-trano ndry e. Any an? Ah. Eny e. Fa zay fa handeha aloha za fa za io koa anie somary mbola maimaika kely e. Tinah, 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 tinah. Averiko tsara amin-dry an. Fa raha ny tena tiako izao an, dia androany ndry dia efa mody any an-trano. Aza mirediredy eo ry Haja a! Efa hoe amin'ny manaraka aho tsy maintsy mankany. Zay! Tinah a! Afinga aloha e. Dia tsy mba misy soroka kely akory ve akia dia tonga dia handeha fotsiny amin'izao. Hay ve! Mba miampy izany raolona a! Zay, mazotoa! Zay ary e! Rahampitso an! Prince ah! Ianao ve mbola mihidy irery ato nefa tato anie ianao nefa nisy namono teo? Aza matahotra ialahy ry Tsanta. Tena misy zavatra hafahafa be mihitsy ry Tsanta ka. Zavatra hafahafa inona? Misy inona? Prince ah! Makà anao aina aloha. Azonao izany e. Tonga eo fotsiny ny tsata, hanao veloma anao. Izay ny hahatongavana eo. Fa hanao veloma ahoana koa? Sao misy zavatra manjo anah dia handeha ianao? Fantatro tsara mihitsy izany Prince ah fa za ange te hijanona eto akaikinao eto foana e. Na za ara zao rehefa any an-trano any dia tsy ho mandry mihitsy ny saiko. Dia izany ary ko hoe handeha handeha. Dia handeha dia haninona? Prince a, fantatro ny mahazo anao. Resaka boky io. Tsisy idiran'i Tsanta mihitsy izany fa avelao izy handeha. Ny anareo izao boky izao foana za leo be an'izany. Efa izao ve mahazo anah dia ianao mbola handeha izany ihany. Tsy afaka nanao ininona aho i Prince a. Dadanao ange io e. Tsy afaka nanoatra ny teniny mihitsiny aho fa izay izany dia izay ka. Raha tena tia anah ianao tokony miaraka miaraka amiko amin'ny mafy sy ny mangidy. Za no naniraka azy, azonao? Za no naniraka azy hakaty. Hoe andao ao dia mandeha manao veloma ianao dia lasa. Mba reseo lahatra anie za ange te hijanona koa tsy mety e. Ty fa maninona zao dada manao an'izany? Ndao lesy Tsanta. Tena zay mihitsy ve? Ndao andao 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 andeha. Sao dia mba afaka mijanona. Ndao andeha. Voaloha izy eo fa tsy maninona. Dia efa vita koa ny fihinananareo androany zay ampy zay. Oay, fa iza ny tato ry madama? Fa sûr anao fa nidinao io trano io tamin'ny alina teo tsika? Hein, za no Nidy tsara tamin'iny? Eny tompoko. Koa nahoana no mivoatra izao? Tena tsy haiko mihitsy madama a. Tsisy manana lakile afa-tsy i Haja sy i Zoela ange ankoatra antsika e! Dia ry zareo ve no teo? Zany e? Fa ahoana koa ary? Aloha e! Iza ny ato? I Haja! Zoela! Bema, andana aloha hoe jereo sao misy olona any ambony. Eny tompoko. Tena tsy nisy olona mihitsy tao madama. Tena sûr mihitsy ianao fa nidinao io trano io tamin'iny an? Tena verifier-nao hoe nihidy? Eny madama, za zao nandeha an'io trano io, lakileko koa dia ohatran'ny isan'andro ihany e, tsy miova. Dia iza fotsiny izany no namoha azy? Dia tena tsy fantatro mihitsy aloha madama a. Sa ve mety hihaja na Zoela nandalo tato dia ry zareo izany mety nanadino. Raha ohatra hoy sisa ianao hoe tena nidinao izy tamin'iny. Tena nidiko mihitsy ka, tena nidiko mihitsy. Tena mety izay aloha, mety madame, mety madame kely sy monsieur Hihaja marina angaha. Hum, andana aloha ataovy ny raharaha re. Ampidiro anaty frigidaire daholo ireo zavatra ireo. Eny tompoko. Anahoana ny tandro maman? Mandreraka be. Tsy tiany intsony hono ialahy. Fa ahoana? Zaniko. Tamin'ny alalan'lah no nandehanako tany. Dia rehefa tsy hainy ny nandray anah tsara, dikan'izay ange dia tsy hainy koa izany ny mandray an'lah tsara e. Tsy azoko izany e. Fa inona no teneniny? Tena vava izany an. Vava be mihitsy ny nanaovany anah. Haiko hoe mahay vava be ohatr'izany ilay Joela iny. Fa ahoana hozy izy e? Tonga dia teneno izay zavatra noteneniny. Hoy tsy tiany intsony hono ialahy e! Dia izy hono tsy hiaraka amin'lah intsony. Sady izy koa hono tsy miraharaha izay fifanarahanareo izany. Io dia manitatra eo koa. Izy koa ve dia hahavita hiteny an'izany e? Fa manitatra ahoana izany indray izany no tsy inoanao? Izany no teneniny anah, nga vitan'izay fotsiny? Opa sisa hoa no tsy nanaovany anah. Tafahoatra anie izany ry Marc e! Fa taiza aloha nareo niresaka e? Tao amin'ny birao an-drainiko, tao amin'ny birao an'i Haja. Humm. Logique be izy raha hanao fihetsika ohatr'izany kay ka. Hay ao amin'ny birao an'olona tsy mankasitraka ny fiarahanay koa nareo no miresaka ko. Na izany ara ry Marc a! Tokony mba hipetraka ilay fifanajana na dia kely fotsiny ara, na amin'ny maha reninao anahako ara. Fa tena, sady ianao koa neny naniraka anah any e, aiza moa ny ahitako izay toerana hiresahana aminy, fa ianao niteny hoe any mandeha dia tany. Mankaleo be. Ao angaha ny dadanao? Ao. Prince ah, fa inona moa ity ataonao ity e? Fa inona foana ny ataoko? Za moa maninona? Fa iza no tena miaraka aminao? Zola sa i Tsanta? Dada, za, za sy Zola anie mpinamana fotsiny e! Hay, ary Tsanta zany inona? Fa nanomboka oviana indray moa dada no manontany hoe inona ko Tsanta? Miaraka amiko Tsanta! Sa inona indray ny anton'izany fanontaniana izany? Handrara ny fitiavanay indray? Ahiahy fotsiny ny anaka. Azonao izany e. Tsy fantatro izay mahazo anao. Ny zavatra tsapako fotsiny izao an, resaka fitiavana avy amin'ny Tsanta daholo ny zavatra problème iainanao. Fa tsy azoko mihitsy ny dada. Teo dada milaza fa hoe noho le boky no mahatonga an'izao fahavoazana manjo anah manjo anah zao. Dia izao indray dada miteny hoe ny fitiavako an'i Tsanta no mahatonga an'izao. Eny efa lazaiko anao hoe ahiahy hoa nenah. Ny mahazo anao ange tsy fantatra mihitsy e. Dia maninona izao izy nalefan'i dada nody teo? Nalefako nody izy fa izy ary iny efa iny no mahazo azy. Lasa adala aty ny hafarana iny. Dia dada ve mihevitra fa any amin'izay misy azy any izy tsy mba hieritreritra an'izay manjo anah aty? Tena tsoriko aminao ry Prince a! Ny sainy ary teto efa tsy fantatra mihitsy hoe efa tsy mitombina mihitsy ny sainy teto, dia mbola hotazomiko aty ihany izy ve? Ieny hoa! Ka any amin'izay misy azy any izany izy tsy mba hieritreritra anah mihitsy, vao mainka iny lasa adala any. Aza mieritreritra an'izany ianao e, aza manana ahiahy be da be ianao, efa nalamiko ny sainy. Tsanta anie iny ry dada e! Fa. Fa taiza ianao e? Za mitady anao eran'ny trano tsy hitako mihitsy. Tatsy amin'ny efitranon'i Prince ary aho e! Fa ahoana fa misy inona e? Mipetraha aloha ianao fa misy Asa. Fa tsy ianareo ve no nitarika fanakorontanana tamin'ny orinasa e? Nanala anà tao. Normal be raha nareo ihany no tsy maintsy mahita vahaolana hamerenana anazy. Ahitana vahaolana. Zay indray ianao ry Hery a! Dia tsy mba misy teny fankasitrahana mihitsy azoko avy aminao. Efa tena manao izay fara heriko aho. Manao ny tenako ho sorona mihitsiny. Dia tsy mahafaly anao mihitsy ny zavatra ataoko. Teny mandreraka be foana ny avalinao anah. Zao Tinah a! Fantatro, fantatro tsara fa efa voarain'i Haja tamin'ny sangako aho. Nahatonga azy nahazo ny anjarako tamin'ny orinasa. Ary dia goavana dia goavana ny fanarahanareo tany. Natoa izy nahavita namotsitra anah tamin'io zavatra io indray. Azonao izany e? Dia inona indray ary ny fanarahanareo vaovao any? Tonga hisambotra an'iza indray hono zato izy? Fa tsy maintsy hoe hisambotra angaha rehefa maka aty? Tsy afaka mamangivangy? Hitsikilo indray izany. Elaela mantsy ianao tsy nandalondalo taty. Za efa nalahelo mihitsy hoe rahoviana indray ary izy iny mba ho avy hisambotra anah. Ishe, aza be vazivazy re ry Marc a! Ny asako no mahatonga anah tsy afaka mandalondalo aty. Hum, izay indray ilay asa. Tsy navelan'i Ramose hoe. Ianao angaha no nanome Ramose anah tsy afahako mankaty? Hita fa tsy navelan'i Ramose ko. Tsisy an'izany ry Marc fa ianao koa izany. Mba andro inona indray ary ity andro androany ity? Toa lasa sariaka be Mialy. Tsy le Mialy hentitra be hatramin'izay. Ohatran'ireny tsy izy ireny le mijery anah masiaka be sady tsy mba miantra anah mihitsy ny tao amin'ny violon. Aza dia be resaka re ry Marc a! Tsy mialy polisy foana ange za e! Hainao mihitsy milalao an'ilay personnage a! Aza be resaka ry Marc a! Be vazivazy ohatry ny inona fa i Prince avy aloha ao e! Ao izy. Mandroso? Omeko anao tsy misy fetra. Fa inona indray izany ny an'i inspecteur e? Humm, tsy amin'ny maha inspecteur anah no nitongavako aty fa nafaran'i maman'i Marc dia nandalo. Za zao dia nieritreritra mihitsy hoe tsy manam-potoana andehanana aty intsony mihitsy ndry. Ah, efa tena niezaka nandamina fotoana mihitsy ny handalovana aty. Ka inona vaovao aty aminareo? Tsy misy vaovao e. Zao faly mahita an-dry izao indray aloha amin'ny endrika hafa mihitsy a! Nga hita e! Hoe? Inona aloha ny aroso an-dry fa. Aa, aza misahirana amin'izany fa za nga vahiny aty? Eny e! Rehefa elaela tsy hita aty aminay ange dia ohatran'ny namany hoe vahiny foana e! Hita hoa. Marc a! Alaivo izay zavatra misy ao fa dia avia ianao eto fa ino ary ny ijorojoronao eny? Dia ahoana akia? Ela akia ndry tsy hita intsony. Any? Efa adino mihitsy aty. Humm. Hainareo ihany ny asako. Be asa be. Marc efa tena malahelo an-dry mafy mihitsy. Tato ato izy izay manjombona endrika foana mety mitady an-dry mihitsy ngamba izy io. Ary ndry tena lasa nahazo aina mihitsy an! Jereo botabota kely mihitsy ndry. Humm tsy eo tsy mahazo aina izany an! Za ary mihena be mihitsy ataon'ny asa mahita. Hita fa nahazo aina mihitsy ndry e! Compliment ve izany? Miverina kely vetivety nareo aloha an! Zany e? Ndao ary e! Ndao fa tsy manenina. Fa za nga niteny anareo hoe mety ho polisy. Prince ah, tsy nanafatra anazy taty izany aho. Ary tsisy ifandraisany amin'ny zavatra nahazo an-dry mihitsy ny hahatongavany eo. Za tena tsy tiako mihitsy na mijery anazy io fotsiny ary. Tena mahay mihatsara velatsihy loatra izy io. Eny e, za aloha tsy mahay izay nifanarahanareo tany e. Fa na za koa ary anie tsy dia mahazoazo azy e. Aleo angamba za dada andeha kely ka. Fa andeha ho aiza ndry e? Hum? Aleo za hiomana kely dia hitsidika an'i taty Mireille. Za nefa ela be tsy tany e! Dia miaraka zany tsika ko. Aa, aleo za rery makany. Aleo tsika miaraka fa za koa tsy te hijanona eto ry Prince a! Aleo za rery makany ry dada. Tsy mety zany hoe tsy hita tampoka teo za sy dada. Aleo za rery makany. Ahoana ity ela teto? Ary aiza ny namana e? Toa mandeha irery. Tsy niaraka anie. Tsy niaraka tamin'azy aho. Hay! Sambasamba. Avia aloha lahy e. Avia aloha lahy dia mba resaka kely e. Resaka inona ity? Avia fotsiny lahy dia misy zavatra resako an'lahy. Ok ary e. Hono hoa lesy. Tsika lesy tato ato zay ohatran'ny ohatran'ny feno avonavona ny fiainantsika. Sao dia mba tokony mba miara mivoaka kely tsika zalahy. Hivoaka? Oviana ialahy mba malalaka mba manana fotoana dia mba miaraka miaraka mandehandeha? Dia dia ho aiza anefa? Zay aleha fotsiny lesy dia mety e. Miaraka misotrosotro any tsika dia miresadresaka e. Eny e, za ange malalaka lesy tsisy hoe rahoviana fa rehefa rehefa hoe tapakitsika ny hanao an'ilay izy a, voarina ny plan dia mandeha e! Mety izany e! Tena matotra anie ity zaza zany e! Za koa tsy miandry any, za hita an'lah e, za ange malalaka be ny fotoanako lesy e! Amboarina fotsiny ny plan dia mandeha tsika ka! Na dia zao ary e! Zao? Eh. Dia inona lesy ny plan vita amin'izao tampotampoka be izao? Afaka fotsiny ve ialahy e? Mazoto? Eny e! Tsy quoi zany e, mety zany. Hay. Za efa zao ny paoziko fa ndana lah solo akanjo ary dia endrasako eto vetivety e. Tairo re. Vetivety fotsiny e. Eeh. Asa indray zao zany fa tonga dia fantatro. F'inona indray? Azafady aloha, mba raiso kely ity appel ity fa ny lehibeako ity miantso anah ity. Manana ihany fotsiny aho fa raiso kely. Azafady ah. Andeha aloha za maman. Misy zavatra mbola ho ataoko koa tsinona. Andeha ho aiza ialahy e? Ialahy ange nahatongavan'iny zanak'olona iny eto e! Tsy azoko za ahoana moa nahatongavany eto? Andraso vetivety fotsiny fa hiresaka aminy ako. Za koa ary tsy maintsy handeha zao dia zao. Fa maika ho aiza ndry e? Za ary zao vao saika hiresaka amin-driko. Momba ny inona izany? Zao kia. Tiako tenenina amin-dry fotsiny hoe aleo mba hijanona amintsika sy ndry ihany fa resaka samy vehivavy manko ilay izy dia tsy tiako hisy haheno. Eny e, tonga dia teneno fa tsy maninona. Mbola tia an-dry Marc, hitako hoe mbola tia an-dry izy dia mijaly ara-pitiavana be izy dia mba saika hangataka fanampiana amin-dry aho. Mijaly ara-pitiavana ahoana koa? Izany efa teneniko an-dry izany ko. Ilay Juela niaraka taminy taloha iny, nisaraka manko zareo dia dia tsy afaka miaraka intsony zareo. Ka inona moa ny azoko atao amin'izany? Hay, izany ve akia dia tsy hain-dry a! Tsy hain-dry ve ny tiako hatongavana amin'izany? Mba ohatra hoe tsy haiko, mba miverina miaraka aminy ndry e! Sarotra be amiko izany Mama Marc a! Tena anaovako azafady fa tsy afaka ny hanao sorona fanindroany tenako amin'izany kosa aloha izaho na te hanampy an'azy ary e! Andray kosa akia! Tena azafady, tena tsy vitako. Allô? Allô, za ihany e! Zao aza miteny a, fa aleo za no hiteny. Efa niresako izy. Hein, dia afaka hono izy izao. Dia tonga dia any amin'ilay toerana ilay taty karaoke tsika dia any tsika mandeha. Any anaovana ny retraretra. Zay ah. Efa miomana zay izao dia dia miala aty. Hein, zay fa aza tara be, zay ok ok ok. Mora ity. Eh vita sady lah. Tena misy zavatra teneniko lahy izy. Zangely ity tsisy vola mihitsy aty e. Shh. Sao dia mba tsy mety lesy izany e. Ialahy lesy aza manaitra ohatr'izany a. Fa ahoana? Za nieritreritra hoe za lesy misy zavatra teneniko an'lah aty a, tsy afaka indray lesy a. Aa. Za efa niteny hoe afaka fa le tsisy vola mihitsy hoa za. Resaka vola zany lesy tsy problème. Bao fa zay miantoka an'lah. Zay? Zay? Iza daholo ity zany fa nga be dia be? Aa, tsy betsaka ka. Ray ihany ny namantsika dia manin. Sao dia mba tsy mbe. Tsy maninona lesy Sao dia zany a. manimba plan lizany lesy zany a. Tsy maninona izany e. Mahatsara zavatra ary zany. Mahatsara zavatra. Mahatsara zavatra ahoana ity? Mahatsara Sûr ialahy zavatra. a! Sûr lesy za fa ndao a. Ndao andeha fa efa miandry izy any. Ndao re. Zay ve mbola le bolo ity any e? F'inona indray no ataonao aty? Ao rehefa mba misangisangy fotsiny Ka aho. ianao manaitra fotsiny. Oay! Nahoana se? Salama se. Manao inona madama kely? Manao ahoana ianao fa angaha. Angaha ianao mpanao kung fu? Fa tsy azoko mihitsy. Ao ve taty Mireille hono e? Ao izy ao. Dia ahoana koa izany? Mandroso hatrany, mandroso ianao hatrany. Andeha aty tena. Fa maninona ny eto lato amin'ity toerana ity e? Fa maninona ity? Tsy à l'aise nga raha? Sa maninona? Ilay toerana tsy ratsy a! Fa za ange efa niteny an'lah tsisy vola zany aty e! Tsy olana lesy zany an! Za anie mi-inviter an'lah e! Eny e, mi-inviter ange, mi-inviter ange, milay ange zany tsy problème e! Fa tsy maintsy hoe ato ve? Sa sa hitady toerana hafa tsika? Zay mety amin'lah ihany io. Tena raha mba mety lesy, ndao lesy hiova toerana. Aiza moa zany Tena raha mba mety lesy. Hum? Zao ary e, hiova toerana tsika an, fa mba misy namana zay lesy miaraka amintsika. Aleo miandry anazy kely fotsiny de hoe miaraka. Sao de sao de mbola ela lesy zany olo zany. Efa ho avy izy zay ka. Ah, efa an-dalana izy. Hariva ihany Tsy ange lesy maninona. ny andro e. Eny e, tsy maninona miandry anazy e. Fa inona aloha zavatra sotroin'lahy e? Ohatran'ny tsisy ininona mihitsy ambony. Ah, ah, aleo, aleo lesy miandry an'ilay olona izany de zay e. Andrasantsika izy dia mandeha fa inona koa mbola commandena eo. Aleo miandry anazy fotsiny dia mandeha. Zay. Salut. Salut. Mandroso. Merci. Euh, Tsanta Genia. Genia ny anarako. Olo mahafantatra naman'i Zola. Aleo ndry ato ato e. Azafady fa. Izy ilay nandrasantsika Eto ela be eto teto. mipetraka fa Tsy lasa sisiny be maninona. ah. Tsy maninona. Tsika anie hono tsy hijanona ela ato e. Fa maninona koa ato? Tsy haiko fa Tsanta no. Fandraisan-dry zareo ary tena tsara be mihitsy hono. Aleo tsika mijanona ato ihany e. Any an? Eny e, afaka mijanonjanona kely dia mandeha ary e. Raha izay mety aminareo fa za ve moa. Ahoana? Hijanona ihany? Sady ataoko tamana be anie ialahy raha mijanona miaraka aminay ato e. Ay. Inona aloha zavatra sotroinareo e? Mety daholo ka. Mangata-dalana aloha. Zay kia, dia manaraka izany ndry dia mba mijanona elaela an. Hiezaka. Hiezaka handalo aho manaraka sady izao mbola enjehan'ny asa hatraty izao ko. Eny ary e, bye bye. Merci nitsidika an. Bye bye. Veloma Marco. Fa hoe ahoana tsara mikasika an'izy teo ry maman? F'elah aloha ve mbola tia Mialy e? Mbola tsy hitako aloha izay havaly amin'izany hatreto. Elah kosa anie no diso e! Nampirafesin'lah tamin'i Joelah hono izy ko, izany no teneniny teo. Ka tsy maintsy manavotra an'i Joelah aho maman a! Inona izao ny vokany amin'izao? Inona ny ataon'i Joelah an'lah izao amin'izao? Zola, andao amin'izay lesy andeha. Le ty koa lesy mihoatra ny zazakely le. Andao lesy andeha fa efa hariva ny andro ah. Fa tsy tianao angaha ny eto akaikiko? Ianao koa misakisana any aloha fa aza miankina be eto fa mamay be. Ndao lesy e. Ndao lesy Zola. Ndao sofina ty. Aloha ah, ndao lesy andeha aloha. Jereo nge fa. Ny andro mbola tsy ampy amin'ny efatra sasany lesy zao ah. Sady feeling mbola milay be eo koa ve dia tapahana sahady? Na amin'ny efatra sasany, aa andao lesy andeha fa tsy mijanona hariva be na tsy amin'ny efatra sasany na amin'ny firy. Tsara. Ndao Zola lesy moa. Ka tsika zao e, tsika tsy maintsy tsika zany tsy maintsy raha raha miala eto tsy maintsy laniana aloha ty toaka ty. Zany ve oh eh tiako lesy. Fa raha za rery mandany an'io dia rahampitso maraina io vao lany. Alefa lesy mazotoa lesy e. Ahoana e? Ça va? Lany io haingana. Lany io haingana lesy zany fa tsy. Inona e? Fa maninona nareo tsisy misotro mihitsy e? Fa misotro ary tsika. Fa za lesy efa Aloha sy hevitsinona aloha rehefa zany e. Tsy. Ndraso aloha ndraso isika kely ny verako ary. Mahery be koa nge ty zavatra ela. Tsintsinona tsintsinona lesy e. Cul sec lesy e. Nefa cul sec lesy e. Merci lesy e. Merci lesy. Ok lesy zay. Mbola misy aho. Tena tsy kisendrasendra marina ry se ny fiainana a! Mbola mifoka mifankahita ihany tsika sy taty aoriana. Ee, tena boribory marina ny tany ry Bema a! Fa raha mbola velon'aina anie tsika dia hifanena eo foana e! Tena marina aloha izay. Ary mba manao ahoana ho'a ny eny amin'ny temple eny e? Manao ahoana ra-maître Rajo any izao? Eny moa misy vaovao foana. Aa, salama tsara izy any ka. Se moa tsy mandalo eny mihitsy dia izay no mahatonga an'i Se tsy mahazo vaovao angamba. Tena sarotra dia sarotra mihitsy ry se ny hiakatra eny amin'ny temple eny foana na hitohy hipetraka eny mihitsy ary fa mbola tsy vita ihany aloha ity mission ampanaovina aty hatramin'izao. Le resaka boky ve izany e? Le resaka boky aloha io e, tena resaka boky le boky le 12 mots de pouvoir. Ah, fa mba fa mba misy vaovao ihany ve nefa mahakasika an'iny e? Misy vaovao mihitsy aloha e, fa mbola eo am-pikarohana mihitsy aho io, mbola miezaka mikaroka aho, mbola tsy tena ampy loatra le izy, moa niresaka maître Rajo tamiko hoe tsy maintsy miverina eny ny boky amin'ny farany vao afaka mankeny amin'ny temple indray aho. Ah. Salama tsara ve aloha taty izany e? Manahoana ny zandriko ao? Rahalahy kely izao io an, ataoko tsara karakara be mihitsiny. Dia rahavavy kely dia ahoana? Rahavavy kely io vao mainka ataoko tsara karakara be dia omeko anazy daholo ny akanjoko rehetra rehetra. Rahoviana akia ny akanjon-dry no hatonina azy? Ndry ity aloha mahafinaritra mihitsy ny miresaka amin-dry e! Fa naninona aloha ndry no tsy nandalo izay ela be izay? Taiza foana e? Za kosa anie taty tena tsisy fotoana mihitsiny e! Zao vao mba tonga aty indray, zao vao mba nisy fotoana. Avela ndry irery tato foana fa efa tsisy manakotaba intsony ve aloha ndry izao e? Tsisy manakotaba ahoana ry taty? Inona ity taty lazaina? Ah ah ve ohatra hoe ndry ireny le nisy nanakintana penina ireny. Aleo milamina. Sao tsy mety eo ndray zay atao Sao tsy mety eo ndray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo ndray zay atao Sao tsy mety eo ndray ka mbo fitaka Sao tsy mety eo ndray zay atao Sao tsy mety eo ndray aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety io ndray zay atao Sao tsy mety io ndray ka mbo fitaka.